Blanche manolotra ny fandaharana mampiala voly. Tonga sondray nareo tompoky lahy sy tompoky vavy tonga soa eto amin'ny fandarana JV News, le journal de l'e-sport, du jeu vidéo et de la technologie eto amin'ny Cool TV ary sorana nareo manjoy hatrany an'ity fahita lavitra aminareo ity amin'ny an'io zany tsika dia e-sport ranoray no resana aminareo fa mialohan'izany aloha zany dia tsara ny mampafantatra nareo zay mpanaraka tsy tapaka ny vaovao manodidina ny jeu vidéo fa nivoaka tamin'ny alakamisy lasa teo ny ataoko hoe ny première séquence de gameplay ny Red Dead Redemption 2 zay nandrasany maro tokoa tamin'ny 10 ora hariva moa zany nivoaka izy io navoaka ny Rockstar Games 10 ora hariva ora eto amintsika zany mazava ho azy ary raha fahitana azy aloha zany dia maro dia maro ny olona manantena fa hoe hipoaka be indray io jeu any Rockstar Games io araka ny sary izay arahantsika amin'izao fotoana tsika miteny izao marina fa amin'ny volana oktobra ho avy izao no hivoaka ity GTA Western ity raha filazany maro azy koa satria monde ouvert izy ity dia nefany any amin'ny Far West no mitranga ny tantara sy James Marston intsony no miaraka amintsika fa Morgan zay no anaran'ity raha namana anankiray ity raha tena marina moa zany préquel ny Red Dead Redemption voalohany ny ity Red Dead Redemption 2 ity misy zavatra maro dia maro no nouveauté miaraka amin'izany nouveauté eo amin'ny resaka carte aloha zany mazava ho azy eo ihany koa ny nouveauté amin'ny resaka ATH zay tsisy ATH dia ATH tenenina ny affichage eo amin'ny écran akoatra ny map ihany no ATH hitanareo eo ihany koa ny amin'ny resaka chasse zay mitatra amin'ny zavatra be dia be afaka manao chasse amin'ny resaka crocodile voay tsika tenenina misy ihany koa ny ours sy ny tariny misokatra amin'ny zavatra be dia be ny mission madinidinika ny resaka assassinat tafiditra ao anatin'ity Red Dead Redemption 2 ty avokoa dikan'izany omany ny fro fa tena ho avy tokoa io bomba be avy any amin'ny Rockstar Games io ary be dia be sady miteny fa io no Game of the Year amin'ity taona 2018 ity nefa misy ihany koa milaza fa hoe ho azony God of War izy io fa ho hitantsika eo ihany amin'ny faran'ny taona moa mahakasika izay zay ny momba an'iny fa andeontsika hiditra avy hatrany ato anatin'ny votoatin'ny resaka zay tsirery moa ny tena aketo fa miaraka amin'ny Mady miarabany Mady faly miarabanao Elisea dia faly miarabany any tokantrano ihany koa ary mirary soa atsika ny amin'izao androandroany zao eny ary ianao mambra ny Tekeny Mada ianao eny tompoko inona moa ny Tekeny Mada aloha Tekeny Madagasikara fivondronan'ny mpanao tekena rehetra eto Madagasikara noforononay groupe tao anatin'ny Facebook izy io ary nanasanay olona maro mpilalao tekena hiditra ao anatin'ny lisy satria tiana zany hivelatra kokoa ny tekena eto Madagasikara raha ohatra samy ikiololona samy tokatokana dia angamba tsy mety fa zay namoronana an'le vondrona le groupe dia natsonay ny olona rehetrarehetra maro ny olona efa membre ao anatin'izay Tekeny Madagasikara zay eny ary tsara zany fa maninona moa zany resaka Tekeny Madatsika satria iara isa lahy eto izay mirahalahy zany anao iresaka momba ny zavatra nisy nandritra ny MFGT tamin'ny farany teo tamin'ny fahaefatra volana aogositra tany amin'ny Gascom Nord Tower izany verenantsika zay rehefa fa tonga dia tombontsika avy hatrany zany ny ataoko hoe ny séquence nisan'ny tena nafana indrindra nandritra ny fifaninanana MFGT tamin'ny farany teo iverenantsika hoe teo ny mahakasika ny concours tamin'ny tekena zany satria nisy discipline anankiefatra nandritra an'io MFGT io teo ny tekena efa nisy an'izay koa moa zany teo efa voaresaka teo ihany koa ny Mortal Kombat nisy ihany koa ny Dragon Ball Fighters na Fighter Z zay mety aminareo ary ny Street Fighter 5 mazava ho azy arcade edition io satria tsika manaraka mise à jour for ka ho atombontsika amin'ny Mortal Kombat izany ataoko hoe fitantarana ny sombitsombiny mahakasika ny match nisy tamin'ny dingana famaranana ihany satria tsika kely dia kely ny fotoana ananantsika eto dingana famaranana ihany no ampitaina aminareo na sala amin'izao zany ny niveau antsika amin'izao fotoana izao miaraka amin'ny commentaire
fandaharan-drala ao amin'ny communauté Mortal Kombat ihany, communauté MFGT. Ndao ary. Deux à deux. Mila marisany Uncle Sam indray zany sisa zao mamsa Au moment c'est des rejetés, braquette c'est retour à zéro. Mila marisy fotsiny zany mamy seto a, de retour à zéro compteur atsika. Zay, tsy maintsy misy armure zany sinon tsy afaka ao anaty sisiny ao mihitsy. Vao peu sauver pressine na peu zao. zay ihany angamba hevitra faran'izay Zay mety ihany. raha hialo sisiny Izy indrindra loatra rehefa tokoa, mikontra amin'ny Uncle Sam hainy tsara mihitsy Yeah. impressionnant rehefa ao amin'ny sisiny ao any. Ah. Wow. Ah là là. Le carte damage fotsiny sy natahorana, carte damage, carte damage. Tratra izy. Match point ho an'ny Uncle Sam a. Match point ho an'ny Uncle Sam mihitsy. Bien. Il l'a raté. Raté bien. Très bien. Manana avantage be amizao Kenshin Mamsa contre Devorany Jackie, Uncle Sam, excusez-moi. Le combat à distance moa zany a. Efa hitantsika amizao fa manana avantage be mihitsy. Bien. Match point. Match point pour les deux. Faut combat à distance avy eo zao dia manana avantage be mihitsy a i Kenshi. Faut combat à distance avy ohatra reny. Faingany mba misiratirapy fotsiny izy. Engany fa raha zao rythme zao sarotsarotra ihany. Aïe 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 aïe. Ratsy be, tena ratsy. Ratsy be. Oh! Tapch. Orange. Iany any, ia. Zay ny momba ny Mortal Kombat. Hitantsika teo ihany koa ny valiny fifananana tamin'iny discipline Mortal Kombat iny. Raha toa ka hoe tahita ny évolution an'ireny bandy reny ianareo dia tsara manamarika fa afaka 3 volana indray ny 3e édition ny MFGT tafiditra ao anatin'ny saison 2018 ny jeu de combat eto Madagasikara ihany moa zany. Zao tsika kosa dia hiditra ao amin'ny resaka Kamehameha indray, izany hoe ao amin'ny Dragon Ball Fighter Z no hidirantsika amin'izao fotoana izao. Nanahoana indray ny ambiance sy ny zava-nisy nandritra ny match ny finale n'ity Dragon Ball Fighter Z ity. Miaraka amin'ny commentaire an'izala ao anatin'ny communauté DB Fighters ihany. Ndao ary.
Orange. Zay ny momba ny Dragon Ball Fighter Z na Fighters tianareo iaho teo raha toa ka hoe tsy mbola manana an'iny jeu iny ianao dia fantaro fa disponible amin'ny Xbox One izy iny ary indrindrandrindra amin'ny PlayStation 4 moa izany afaka mikotrakotrana ary afaka miditra amin'ny communauté ihany koa raha toa ka hoe tia hiditra sportif professionnel fa raha reny niveau reny aloha zany jerena dia mbola ho lava ny lalana alehanao zay mbola voahiditra amin'io ia tiantsika ny fiarana sahala amin'izao indray ny zavatra nisy tao amin'ny sokajy Street Fighter 5 Arcade Edition kosa indray raha jerena dia manana lenta tokoa ireto namany reto raha toa ka hoe raha jerena ny inona moa sy teo ny voan'ny zala amin'ny resaka gestion fotoana gestion frame surtout satria zava-dehibe ny gestion frame ao anatina jeu de combat izany na ny Tekken zany na ny DBZ DB Fighters na koa Mortal Kombat dia indrindra moa zany ny SF dia miditra amin'izany resaka gestion frame zany avokoa manaraksika amin'ny resaka mahakasika an'izany fa andao aloha jerentsika avy hatrany ny zavatra nitranga nandritra ny phase finale tamin'ity Street Fighter 5 Arcade Edition ity. nanao ajustement malaky be ihany koa zany outlist amin'izao fotoana izao hoe izany hoe alohan'ny misaoty izy dia assureny aloha ny grande game na hoe zavatra ety ambany aty asiany obstacle kely anankiray alohan'izy misaoty eny ambony rivotra amin'izay raha ohatra ka mandroso zany maka dia efa mbahatratra le obstacle zay aloha rush counter 7 point sy match point indray zany izy amin'izao fotoana optimisation dégâts moa zany zao samy manararoatra daholo izy anankiroa amin'izao fotoana zao vao matafiditra poka anankiray dia tonga dia manao follow up malaky dia malaky devil reverse zay ataony outlist koa amin'izao asiany delay ihany koa ohatra ny lalaovany araka tamin'ny tedy outlist zany zao no nouvelle vainqueur atsika tongotsika zany amin'izao fotoana dia mandeha amin'ny zarakopy avy hatrany Orange.
Hey, t'as vu la vidéo que j'ai postée hier? Laisse-moi faire. C'est pas mieux là? Waouh, c'est rapide! Pendant les vacances, tout est permis avec Orange. Profitez des cadeaux pour chaque smartphone ou tablette Orange acheté jusqu'au 2 septembre. Ou waterproof et verre trempé offert avec les forfaits. En plus, d'autres smartphones sont encore à découvrir en promo. Rendez-vous vite auprès de nos points de vente Orange. Orange. Iany ary tonga ary tsy le nandrasantsika rehetrarehetra tany tokantrano tany a nanahoana n'izany finale ny Tekken 7 izany teny amin'ny nandritra ny deuxième édition ny MFGT teny amin'ny Gascom North Tower Ambohitraraba nanahoana izy sola fa raha ny fahitany mady azy aloha tena nafana satria raha amiko manokana napetraka amin'ny fanontaniana na pronostika koa raha diso satria nanao kajikajy toy izay hoe mety reto olo reto ny fanandra na ny amin'ny farandrindra nefa moa rehefa tena nandeha ny lalao dia mitsambadika izay kajikajiko izay ary zavatra tsy naposiko no seho tany fa nafana amin'ny akapobeany zavatra nisy teny amin'ny North Tower. Iza moa raha ohatra ka patsiahivina kely hoe iza no nanao ny finale izay hojerentsika rehefa avy eo ny sombitsombiny. Ny nanao ny finale i The Hunter nika moa fiantsonay anazy namana avy any Antsirabe izy iny ary mahafinaritra amin'izy mahafatrapo izy manenjika le tournoi tonga ty Antananarivo fitiavana manokana izy avy any Antsirabe fa nisy fotoana fotsiny izy efa niaraka ny lalao taminay teto ihany tamin'ny Tekken Tag dia nianatra moa naliany teto fa avy eo vita ny fianarany dia very nanao tany Antsirabe izy dia ny nanao finale taminy i Chicken Lord efa fantatry ny olona amin'ny anarana hoe Saul moa izy efa mpilalao Tekken tamin'ny andro Tekken 5 ary efa nanao an'izany Gascom tournament tamin'izany fotoana dia amin'izao izy no anisa manao finale ary mahafinaritra amin'izy dia zao hoe ny fivoarany Tekken eto Madagasikara dia tena mahafinaritra ary raha ny commentaire azo raha moa dia tena hoe misy mijery any ivelany dia hoe tena manana potentiel mahafinaritra be ny gasy. Tamin'ny farany teo iny moa zany dia anisany Tony izay ataoko kokoa manokana raha ohatra ka mijery antsika izy amin'izao fotoana zao kokoa atoagy Tony dia amin'ny Tekken France ary nisy zavatra zarainy taminareo hoe manahoana ny niveau antsika eto mahakasika ny niveau antsika amin'ny resaka Tekken izany ary tonga tamin'ny fahafiry izy tamin'ny tonga tafiditra tany amin'ny setra ambonimbony ve izy satria nandray anjara mantsy izy. Ie, tsara mariany izay hoe nisy namana mpanao Tekken avy any France ray volana lasa izy ny tonga teto ary tena tsindrin-daony raha namana te ahita an'izany hoe nivoana Tekken malagasy zany dia tonga tany amin'ny Evo Game moa izy dia niraisina mpanajana dia rehefa nandeha ny lalao dia tena variana gaga hoe ay ve ohatra izany ny aty nisy namana anankiray ihany avy any France ihany efa tonga teto tany amin'ny voalohany taona tany dia niaraka ny lalao taminay dia tena variana izy hoe tena manana potentiel be le gasy ary tena misy mahasamy laza fa gasy atahoran'ny olona ao a France raha ny Tekken anjerena tsy ny izy rehetra fa misy azo fantenana hoe atahoran'ny vazaha ao anatin'io discipline raha eo. Eny dia eo antenana zany fa rehefa vitantsika ny fifananana régional any Casablanca zany mandritra ny Africa Game Show mandritra ny ity taona ity amin'ny volana Oktobra izay sa Novambra raha sy diso ny fitadidiako mialatsiny raha tena diso fa io zany anisany sehatra anankiray ahafahantsika makany Europa indray manatsara ny niveau antsika raha toa ka hoe ankizy membre ao amin'ny Tekken France milaza fa hoe tsara niveau ary tsy tonga tany amin'ny phase finale akory izy tena tsy tonga izy aloha na ny top 8 ary izy tsy tafiditra satria raha hoe top 8 zany dia io zany no hoe phase tena hoe mazana indrindra ao anatin'le compétition mizara roa ary izy io amin'izany misy ny hoe winner dia misy ny loser fa ny totalin'ireo valo fa tsy tafiditra tao anatin'izay tsy nomentsika gasy chance izy na kely raha zany dikan'izany efa manana niveau ambonimbony particulier zany tsika mahakasika an'ity Tekken 7 ity fa dia ho hitantsika hoe raha ohatra ka tonga any Europa dia hoe ahoana indray moa zany niveau antsika fa izay ny ela fandaontsika iroso avy hatrany amin'ny fampitinana sy fitantalana amin'ny fofo iarahanay mirahalahy nyity ny ataoko hoe ny 4 dernier round ny finale ny Tekken nandritra ny MFGT farany teo tamin'ny 4 août moa zany raha maromaro kokoa tany amin'ny
Gascom North Tower Ambotra Raba. Eny andao tonga dia tonga sika avy hatrany efa nisy zavatra efa nisy zavatra anona teo efa nisy zavatra matitra efa niainga moa zany dia fa maraparana anazy ary ny hitantsika zao manana avance Chicken Lord ao anatin'le izy aloha ny personnage n'izy mirahalahy sarotsarotra ihany ny hamatra raha ho an'ny Chicken Lord manokana satria Chicken Lord somary manana perso maromaro fa raha ho an'ny The Hunter manokana dia balance entre Akuma sy Brian foana nazy ny personnage zay zany tamin'ny Tekken Tag izy nitondra be dia be fa tamin'ny Tekken 7 ity izy aloha tsy dia tsikarotry firy fa tao anatin'ny Tekken 7 ity dia nijanona tao anatin'io anankiroa tena ny anarany sy nikotrana manokana ity Akuma ity satria raha eto Madagasikara roa ihany mitondra Akuma dia izy dia namany anankiray avy any Antsirabe ary ny anazy ny tsara indrindra azondray zao ny match anankiray teo match faharoa ao anatin'ny tidiny an'ity zany amin'izao raha ohatra hoe grande finale io dia misy classement moa le izy arak'izao hitantsika amin'ny sary zao hoe The Hunter winner izy zany dia Chicken Lord loser mila manenjika Chicken Lord zany fa raha tratran'ny Chicken Lord 3-2 eo izy dia miresety le lalana zany dia miresety le izy dia miverina le grande finale ary amin'izay fotoana zay dia lasa grande finale loser le izy dia anona manahoana fahitanao ny gestion d'espace ho an'ny The Hunter manokana ohatra ny air combo izy amin'izao fotoana zao raha ho an'ny Hunter manokana aloha somary tsy dia metimety aminy loatra raha ty personnage ny safidiny ity ny hoe maka espace lavidavitra satria amin'ny personnage de dia anazy mila manakaikikaiky kokoa satria basé amina pressine izy fa ho an'ny Chicken Lord moa fidy any Dragunov personnage Tekken io mety amin'ny tsara na akaiky na lavidavitra izy fa hitantsika amin'ny sary zao fa tena hoe miezaka manakaiky an'ny Chicken Lord foana ny Hunter anatin'io satria sahirana miezaka tena miezaka ary ny somary manahirana kely amin'ity Akuma ty izy somary mila mitsambikimbikiny zay ama personnage de dia azy mety azo tapahana jabo daholo le izy araky nitatsika mandehandeha amin'ny sary matetika rehefa mitsambikina le Akuma dia tapaka jabo foana le izy fa kosa raha vao ohatra hoe feno io jauge na super azy hitantsika amin'ny sary io ambany io raha vao feno dia tena manana le atao hoe def combo le Akuma na mbola feno ary vianao io raha tsy mirata misy dia tonga dia lanta tonga ohatran'ny rano mandeha ohatran'ny rano ary hitantsika amin'ny sary zao fa dia hitanao araka le lazaiko teo hoe mila mitsambikimbikina le Akuma dia tratran'ny Chicken Lord moa izy zany teo dia nresety le izy ao anatin'izay tratra 3-2 zany hoe verina 0 indray zany dia mila mahazo anankifiry zany ny amin'ity vao mandresy zany ny mpifanina netsindray amin'ny grande finale zay dia 3 match gagnant izy FT3 match FT3 izy 3 match successif zany na tsy voatery successif araka 3 victoire fotsiny na 3-2 ohatr'izao ihany ary mivaliny dia mety fa hoe ao anatin'izao fotoana zao zany izy voarizetany Chicken Lord amin'izao fotoana izao le izy zany hoe récupère le Chicken Lord zay tany amin'ny loser bracket nisy azy dia ny anna récupère zany tsara be zany le remonté an'le Chicken Lord tamin'izany raha ohatra ka izany dia mivera misafidy personnage ndray moa zany salama zao fotoana izao io zany aloha Akuma le araky le teneniko anao teo hoe somary Akuma izy na Brian dia inona seho an'iny le izy hoe niova Brian izy ivadika Brian izy raha amiko manokana zany nijerena raha ny hevitro no antaniana raha mijery an'le qualité izy mirahalahy raha teo namana dia fantatra tsara ihany ny fomba filalao raha amiko manokana raha zany na notaniana raha afaka nycoacheny The Hunter tao anatin'io match io dia ny conseiller anazy tamin'iny hoe alao nitazomina tamin'le Akuma le izy fa tsy nivadika Brian fa tsy nivadika tamin'le Brian somary misy différence kely manko le phase de jeu avy eo le personnage raha teo samihafa dia indraindray ianao rehefa zatra amin'ny lalao an'le Akuma dia miova an'le personnage anankiray ianao dia mbola somary manana tendance apiatra le fomba filalao teo aloha nefa rehefa tena personnage na Tekken ohatro izy tsy dia tsara loatra le pressine be ohatry nataon'le Akuma teo satria Brian tsy manana jauge sady tsy zany hoe tsy compatible amin'ny Brian zany fanaovana pressine tsy mety mihitsy raha personnage na Tekken mihitsy tsy dia tsara manao pressine zany na dia fantatra raha hoe somary agressif ihany ty personnage nalainy ty tena agressif mihitsy izy na Dragunov koa ary ambarako agressif ihany izy nefa ihany koa azo lazaina hoe safe satria ny kohany rehetrarehetra presque mafy be daholo ny dekany nefa izy manana pokinina maivana be mihitsy manana
zavatra azo anapahana ny adversaire be dia be izany zay le atao hoe perso safe manko anatin'le izy maivamaivana ny zavatra azo atao nefa mahomby ary manao nanay nazy ny punish mipunisy ny Dragunov dia izy azo lazaina mihitsy hoe perso complet satria mipunisy anazy na punisy middle izy na punisy haut izy manana variété be dia be tena safidy anao safidy rehefa mahay an'le perso ianao mitsina ilazaina amin'le punish moa zany izy mianakavy raha toka hoe manao koa anankiray zany tsy tafiditra ianao na hoe rivotra zany hoe tsy mikasika amin'le personnage akory na koa hoe ko misy défaut ka hoe voabloque iny zany dia mampiditra an'le ko amana ko ataoko hoe ny coup de contre-attaque amin'izay ny any adversaire dia zay no atao hoe punition tonga dia misavatra be dia be misenchaîner miaraka amin'iny zay no atao hoe punish manazava fotsiny tsika ho an'izay mbola tsy ao anatin'ilay tontolony jeu de combat loatra nefa mbola mba te hiditra amin'izay dia sahalala amin'izay zany ny fandehan'le izy ary te hanentana kely raha Elize hoe raha ohatra misy olona zay vao tena te hianatra tekianina dia misokatra ho azy ireo ny groupe sy ny page aloha voalohany tekiany Madagasikara ary maimaim-pony io ary raha tapa-kevitra ary ianao hianatra dia izahay ao anatin'ny communauté dia afaka manoro sy manome hevitra anao satria raha ny top 8 zay tsy afaka aseho antsika eto moa satria ny fotoana tsy azontsika hivalam-parana fa raha jerenao amin'ny groupinay hoe iza ny top 8 tamin'ny tournoi anaky roa zany zay satria ny MFGT deuxième édition iny dia top 8 ao anatin'io nouvelle génération daholo ary misy olona afaka mampianatra an'izay te hianatra tekenao amin'ny Evokm Rahasalama zany hoe menay torolalana izy zany araka ny tena atao hoe maimaim-poana ihany satria fitiavana te ampivoatra an'le jeu sy eto Madagasikara sy te ampisehoeraka izao toa zao hoe mahafinaritra le tekianina gasy somary lava moa zany matitra an'zalahy satria mbola verina 0 indray ny score dia toizantsika tany amin'ny dernier match tany amin'ny balle de match ry mady any amin'ny match décisif amin'izay hoe nampisaraka n'izy mirahalahy hoe izy nandresy ary izy no deuxième place afaka alefatsika zay ny sary fandraika amin'izay sady miresaka intsika sy mady eto zao moa zany tratra raha ohatra manko le izy zany satria tsy azontsika nalefa daholo moa le vidéo dia ao anatin'izao raha zao score zao nijerena dia tratra rosoroa ny score zany samy manana roro avy ary ny amin'ity match manaraka ity no afaka maharitana hoe izy indray no champion ty satria tsara marihana kely ihany fa tamin'ny MFG farany teo samy tsisy tao anatin'ny première sy deuxième place izy mirahalahy reo fa olo-kafa nazo azy dia zany hoe ho détrônen'izy amin'izy mirahalahy zany champion farany teo ary marina moa zany fa ny total de point azo amin'ireo miavana foana ihany dia mikompte amin'ny saison ray manontolo zany rehefa tonga ny tournoi national zay io karakarainy atsoatsy dia lasary avy hatrany dia tonga dia avy tao aorianan'le parité dia tonga dia mahazo air combo i Chicken Lord mitondra ny Dragunov tsara marihana ihany dia somary nanao ady akafetsena kely ihany le akoma satria avy hatrany izy dia tratra teo amin'ny rindrina teo tery tao dia tonga dia somary nivadika tatsy amila ny tatsy dia nivadika indray ny lalao hitantsika teo moa zany fa verina 0 indray zany ny score dia zao zany hijerentsika ny tena ny ronde tena farak'izay farany indrindra tamin'ny final rimady inona moa teo nanahoana ny remonté nataon'izy mitsam zany récupérena le score satria ny manaraka zao tsinona efa 2-2 ny score efa 2-2 ary raha ty match afaranao rahantsika ity dia final round final match ao anatin'ny grande finale zany hoe ty zany ny tena amaritana tsara hoe iza no champion raha le parcours nijerena tena niady kosa aloha le izy satria mahazo Chicken Lord dia manentsika Hunter mahazo Chicken Lord dia manentsika Hunter zany hoe Chicken Lord zany tena nanao niezaka rehetra arak'izay tratrany tao anatin'le izy dia natamity grande finale prairie zay tiara dia mbola hita hoe niady le izy satria mbola 2-2 ihany koa score ary ty hoarahantsika manaraka faran'ity dia hoe final round final match zany hoe tena samy nitana ny herijika sy ny concentration tao anatin'izay match rehetrarehetra zay dia miezaka manao pressine foana le akoma amin'izao aloha tena miezaka izy ary Dragunov ohatrany tsy mame chance anazy jereo tena le Dragunov amin'izao dia tena manao zay arak'izay tratra mihitsy ary tena miezaka mitandrina be mihitsy le akoma zany miezaka miezaka tena tonga dia azony Chicken Lord izy zany hoe hita tao anatin'izay rehetrarehetra zay hoe
nampiresy be ary le akomata ao anatin'le izy dia hita hoe tena niezaka ny garde sang froid foana tsika aloha atao anatin'le izy dia valo moa ny ezaka natao azo ny tournoi tamin'iny deuxième édition ny MFGT iny tao Tekken. Ya nanahoana nivoan'ny bandy en général tamin'ny resaka Tekken ihany aloha zany. Niveau en bandy en général za zany dia tsy fandokafana an'le groupinay na le communauté fa tena mahita hoe misy ezaka be ary tena mahafinaritra le izy ary matony any ivelany miteny hoe mahay nareo tsy adala izy fa mahafantatra tsara ny zavatra misy eraka izao tontolo izao amin'ny tontolon'ny Tekken dia raha mivaky amin'izay izy midika amin'izany marina le izy. Zay marina zany ny antenena fotsiny dia ho tonga lavitra dia lavitra tokoa tonga any amin'ny coupe du monde ary tsika moa zany inona moa ny olona lafa zay ny tanjona raha misy ihany koa ny mpanohana mpiara-mobonantoka isan-karazany amin'ny fanosehana ny ekipantsika amin'ity resaka e-sport discipline jeu de combat ity dia inona moa ny olana zany ny e-sport hafa koa mbola etsy andany ihany koa nefa ny mila samy mametraka an'izay ezaka izay avokoa raha ohatra ka teo tonga amin'ny sehatra ambonimbony. Iny ihany koa no amaranantsika ny fandarana amin'ity anio ity isaorana ianareo mpakafy e-sport mpakafy jeu vidéo nanaraka hatramin'ny farany satria tamin'ity androany ity dia zato isanjato e-sport aloha zany fandarantsika ary fandarana manokana izy tsy natokana ho an'ny MFGT satria maro amintsika mba nangataka hoe mba mila séquence na match ny concours farany teo izay satria tsy nanam-potoana jirena na sala ohatra na sala zany ya isaorana ihany koa moa zany mady nanaiky ny vahiny nanaiky niarany sala nanaiky niaraka tampoka anaty fandarana ity isaorana anao dia misaotra anao Elizena nasanay dia mankasitraka antsika rehetrarehetra nanaraka ny fandarana ihany koa dia mbola mamerina sy manentana trany an'izay rehetra mankafy Tekken hiditra ao anatin'ny groupe Tekken Madagasikara fa mahafinaritra be eo dia ndeha ho asarantsika le Tekken malagasy. Fizarana expérience ny tena hoe zava-dehibe ao anatiny zany fizarana traika efa ihany koa fizarana fahaizana ihany koa dikan'izany raha ohatra ka te excellé amin'izany resaka Tekken zany dia mijiry amin'ilay groupe ya isaorana ny mpijery mazava ho azy ary isaorana ihany koa ny mpanao fandarana dia ny Orange Madagascar izany tena kosa dia ametraka ny veleo mandrapitafa mandrapiresaka amin'ny heriny anio toy izay indray raha toa ka tsy naharaka ianao dia tsaroa fahaverina fandarantsika ny larobia sy ny sabotsy. Veloma tompoko. Orange manolotra ny fandaharana mampiala voly.